Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray. Omeny Tompo volana vaovao tsika dia volana jolay. Dia mahazo lohateny vaovao koa izany isika e. Azontsika mihaino tenin'Andriamanitra ny amin'ny lohateny vao omena antsika amin'ity volana jolay ity. Ho aminareo izay olona voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ao Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Talata, 1 Jolay 2025, Ibanjinantsika lohevitra vaovao manao hoe Olom-boantso ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Manompo masoka ny tendrombohitra aho. Avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah Mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mahavelona ny gozozo anie ny tongotrao, tsy ho rendrena anie ny mpiaro anao, ino, tsy matonina rendrena ny mpiaro ny Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny, hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra miantso ny olona rehetra Ianao, ka mendrika ho deraina. Ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo sy mamonjy sy miaro anay Ianao. Ary misaotra Anao izay, Tompo, ny amin'ny fandamianao ny fiainanay, fa afaka manavao izany isan'andro koa noho ny antsonao. Midera sy mankalaza ary mivonahitra ny anaranao masina ary izahay, manoloana izany lehiben'ny fitiavanao sy famindram-ponao izany. Kanefa koa ananay fahatsiarovan-tena manoloana ny fahamasinanao, fa be ny fahadisoanay. Koa mifona aminao izahay, Tompo ô, mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô! Midira ety anatinay Ray sy haino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonay indray izahay ka ilazana fa miantso anay Ianao. Ianao no Tompo ny fiantsoana. Mitenena Tompo fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amena. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-41 ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-13. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ianao kosa, ry Israely mpanompoko, sy Jakôba izay nofidiko, taranak'i Abrahama sakaizako, ianao izay efa notantaniko avy tany amin'ny faran'ny tany, ary nantsoiko avy tany an-tsisiny, ka nilazako hoe, Mpanompoko ianao, efa nofidiko ka tsy mba nariko. Aza matahotra ianao, fa momba anao Aho. Ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao, mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Indro, ho menatra sy hangahiahy izay rehetra tezitra aminao. Ho tsinontsinona izy, eny ho levona izay miady aminao. Hotadiavinao izay mifanditra aminao, fa tsy ho hitanao, ary ho tahaka ny tsinontsinona sy ny zava-poana izay miady aminao. Fa izao Jehovah Andriamanitrao, mitantana ny tananao ankavanana, dia ilay manao aminao hoe, Aza matahotra, Izaho namonjy anao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy anao, ilay nifidy, ilay niantso anao. Mofonaina vakiana tamintsika teo, Isaia toko faha-41, andininy fahavalo ka hatramin'ny 13, dia voasoratra ao amin'ny bokin'ny mpaminany Isaia, izay maneho ny fahalehibiazan'Andriamanitra, ary miseho amin'ny fitondran'ny firenena sy ny fiarovan'ny firenena fidiny izany, ary ny fanambarany ny zavatra mbola ho avy koa. Andriamanitra fidin'ny vahoakany ka dia izao, manome toky azy, izany ry havana, manome toky azy. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Tany am-pahaboana ny Jiosy ry havana, nihevitra izy ireo fa tsy mahita azy ireo Andriamanitra any amin'ny tanin'ny Jentilisa. Any Jerosalema ihany mantsy no noheverin'izy ireo fa misy an'Andriamanitra. Tsarovy mandrakariva anefa ry havana, Andriamanitra manerana izao rehetra izao ny Andriamanitry ny Baiboly, ka na aiza na aiza ny misy ny olona nofidiny dia any Izy, ary mahita ny manjo ny olom-boafidiny. Tsy namela ny vahoaka ho irery Izy, ary izany nanomezany an'i Jesoa Kristy sy ny Fanahy Masina ho mariky ny fanatrehiny sy ny fombany olona na ny vahoaka izay nantsoiny sy nofidiny. Andriamanitra fidy ny vahoakany, ka noho izany dia izao, mitondra azy amin'ny heriny Izy, mitondra azy amin'ny heriny Izy. Eny, mitantana anao tanan-kavana amin'ny fahamarinako Aho. Ny andininy fahafolo tapany faharoa. Andriamanitra no mitantana ny vahoakany amin'ny tanany ankavanana. Midika izany fa amin'ny heriny sy ny fahamarinany no itondran'Andriamanitra ny vahoakany. Ka na dia mihevitra aza ny Jiosy fa mahery ny andriamanitry ny Babylonianina, mamehy toky kosa izy fa amin'ny heriny sy ny fahamarinany no itondrany ny vahoakany. Amin'ny heriny sy ny fahamarinany no itondran'Andriamanitra ny fiainan'ny vahoakany voafidiny. Andriamanitra mahery ny Andriamanitry ny Baiboly. Jesoa Kristy ry havana no herin'Andriamanitra izany. Amin'ny herin'i Kristy no hitantanan'Andriamanitra ny vahoakany. Hitantanany anao koa izany, izany herin'Andriamanitra izay mifidy anao izany. Raiso izany ry havana, saino izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay maneho fa Andriamanitra mifidy ny vahoakanao Ianao, ka manome toky azy sy mitondra azy amin'ny herinao. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, tahio izany Tompo ô. Ameo asa ireo mitady izany. Mivavaka aminao izay ho an'ny Synoda lehibe faha-20 atao any Tolaniara. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao, anendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana, atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo mario sy zokiolona sy sahirana. Tsinjovy any am-pigadrana. Mitahia anay Tompo amin'ny hazakazaka ataonay. Ampaherezano anay amin'izay ataonay sy fikasana tsara. Tahio ny fianarana. Tahio ny fetezana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay eny avoty izahay, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo, handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo amin'ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.